La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Lavage Kiri. Manoatra ho anao ny vaovao. Lavage Kiri, ho finaritra ny tontolo andronao. Namoaka vola mitetina 5 tapitrisa dolara anampina ny malagasy ny Fonds central de réponse aux urgences des Nations Unies. Anampina ny malagasy manoloana ny amiana tato anatin'ny 3 volana farany ny taona 2024 no ampiasaina io vola io. Nampahafantariny ireo izay maniry latsaka solomavomoaka androany teny amin'izay alarobia ireo andinin-dalàna tsara ho fantatra amin'ny feny fividianana solomavomoaka eto Madagasikara. Telo andro mialohan'ny fisokafan'ny fametrahana ny antota taratasy firotsako videna. Anjaran'ny pôle anticorruption no mitady prof sy manadiady. Ny fitsarana kosa no mitsara izany. Maheriny 20 ireo raharaha miandry ny PAC amin'izao fotoana izao. Hoatsaraina ny code de la communication izay niadiny mpanao gazety hatrizay. Omena endrika vaovao ihany koa ny any manjerim-panjakana ho ny sekretera jeneraly eo anivon'ny ministeran'ny fifandraisana sy ny serasera ary ny kolontsaina androany. Maresaka irasam-pirenena Venezuela miaina crise ara-toekarena sy crise politika tanteraka ao an-toerana ankehitriny. Mioampapana ny vidim-pianana ary tsy misy sakafo ilaina amin'ny andavanandro intsony ny andidirindreo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy sy tompoko afo fotoana ny vaovao eto amin'ny koltivika amin'Anjanahary anaraka izany hatramin'ny farana ny botsika ny vaovao dia namoaka vola tetina 5 tapitrisa dolara anampina ny malagasy ny Fonds central de réponse aux urgences des Nations Unies. Anampina ny malagasy manoloana ny amiana tato anatin'ny 3 volana farany taona 2024 no ampiasaina an'io vola io. Fanadiny miantarandriana. Manoloana ny tranga samihafa ny anjata amin'ny vahoaka malagasy, taky ny aretina kitrotro ny olany ahitany, indrindra nandritra ny 3 volana farany taona 2024. Namoaka vola mitentina 5 tapitrisa dolara anampina ny malagasy ny Fonds central de réponse aux urgences des Nations Unies. Araka izany mizara roa io vola io. Ny 2 tapitrisa dolara no atokana anampina ny fiadiana amin'ny kitrotro, toa ny fampitomboana ny vaksiny. Ny ampahany faharoan'ny vola kosa izany hoe ny 4 tapitrisa dolara no atokana hijerem-baolana manoloana ny ahitany any amin'ny faritra Atsimonosy. Voakasika betsaka amin'izany Belosy Ampany. Raha ny fampitam-baovana avoaka ny vondrony iraisam-pirenena trany, mpisehatra sy mpiara-monantoka maro izay tarihan'ny governemanta no miara-mitady vaolana amin'izay ahitany izay. Olona miisa 9 hetsy ary zazalatsaka ny 5 taona, miisa 2 hetsy no voakasiky ny fanampiana. Sehatra maro no jerena toy ny lafin'ny fambolena, fampianarana, rano fisotro madio, fahasalamana sy ny maro hafa. Raha tsy aivina, efa nanome 2 tapitrisa dolara ihany koa ny Fonds central de réponse aux urgences des Nations Unies ny taona 2024 nentina ny adina tamin'ny valanaretina pesta. Fa voatendry ho solitena mahatry ny PNUD eto Madagasikara Ramatoa Marie Dimon ny tenany. Izay solitena mahatra lefitra ny PNUD teo aloha. Ny maraina teo izy no nanatitra ny taratasy fampahafantarana ny andraikitra vaovao sahaniny teny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny Anosy. Izy araka izany no mandimby ny Violette Kakiomia izy izay niala amin'ny solitena mahatry ny PNUD azy fa mijanona ho coordinatrice résidente du système des Nations Unies. Fanampahafantarina ireo izay maniry ilatsaka ho solomavomoaka androany teny amin'ny seny alarobia ireo andinin-dalàna tsara ho fantatra amin'ny feny fividianana solomavomoaka eto Madagasikara 3 andro mialohan'ny fisokafan'ny fametrahana ny antota taratasy firotsako vidina. Rarisona ihany. No tontosaina androany teny amin'ny fobetorany seny alarobia ny fampahafantarana tamin'ireo maniry latsaka sy ireo fiarahamonim-pirenena sy mpikambana amin'ny novek ny andian-dalàna feny fividianana solombavambahoaka eto amintsika izay ho tontosaina amin'ny alatsinainy fa 17 Mei ho avy izao.
tanjona tamin'ity fampahafantaranareo andian-dalàna ifeny fifidiana solombavam-boaka ity ny ahafantaram-pisehatra rehetra mialoha ireo andian-dalàna ireo hoy maître Raharina Nirina Maria mpanolotsaina amin'ny biro maharitry ny seny. Tanjony dia mazava loatra mba hanana fahalalana mitovy sy araky ny tokony hoe izy ireo fiarahamonim-pirenena izy mety hampanahy maso fifidianana ny mpifidy amin'ny olon-tsotra eo koa ny vorona politika izay tokony hafen'ireo antota taratasy ilainy izay kandida ho toanany eo ihany koa ny indépendant izay tokony mahafantatra tsara ny izay ohatra izay ihany koa ny hoe inona avy ny lalàna mifehy fifidiana solombavam-bahoaka eo ireo lalàna manokana vao nivoaka izay tsy mbola fantatry ny teo aloha momba ny fombafomba ny antota taratasy ilaina rehetrarehetra eo ihany koa ny fampatsiahivana an'ireo lalàna izay efa fantatritsika rehetra ihany koa mikasika ny fifidianana amin'ny ankapobeny. Raha tsy ahivana anomboka amin'ny 2 Fevroary amin'ny 9 maraina ho avy izao ny fandraisana ny antota taratasyn'ireo mpilatsaka ho fidiana solombavam-bahoaka ary farana ny 12 Martsa amin'ny 5 tolakandro. Fa mampisy fanantenana ny politika mpanjakana ankapobeny miandry fanatanterahana ny asany rehetra izay amakapobeny fanehoan-kevitra avy eo anivon'ny CFAFI tamin'ity androany ity. Michela Larjon. Mametraka fanantenana amin'ny fitondrana ankehitriny avy eo anivon'ny sehatra mpanara-maso ny fiainam-pirenena na ny CFAFI. Teboka maromaro no ahafahana milaza raha ny fanazavana fa efa mandeha amin'ny fanovana ny firenena. Hatreto anefa samy miandry ny rehetra ny amin'ny fanatanterahana ny asa indrindra manoloana ny politika mpanjakana ankapobeny. Mbola tena miandry. Tena le taloha averin'ny fotoana ankehitriny. Zany kosa angamba tsy marina fanambarana fa isy fampivandy fa mbola mijanona amin'ny fanambarana tena hotoy an'izao ny tena ambasantsika rehetrarehetra hoe inona ny tena hotoy milaza fotsiny arao hoe vetivety mihitsy ake dia tafatsangana ny gouvernement tamin'izao fotoana izao tao anatin'ny fotoana fohy efa milaza fampivandy zao vetivety ihany koa dia navoaka ny tenenao koa le politique générale de l'État. Eo amin'izay hoe ahoana amin'izay ny asa, ahoana ny fanatanterahana izany. Raha tsika nahita koa fa nisy fanendrena hoe olona vaovao. Miandry amin'izay tsika hoe ahoana ny hotoy. Izay ny toko be dia be zany ny zavatra mba manambara fampifana. Isan'ny nasongadin'ny CFAFI ihany koa androany ny mikasika ny fanendrena ireo lehiben'ny faritra na ny governoran'ny faritra. Ny élu au suffrage universel. Zay no lalam-panomena andiny fa efatra amby 10% fa hitatsika fa azo natao minamboatra ny lalàna miainga avy amin'le disposition transitoire satria mbola tsy avy tsy mipetraka dia mbola zay zany natao tamin'ny fitondrana ny air régional mampiany iny natonga ny hoe izy nitendrena. Dia mbola afaka mandeha ao anatin'izay izy hoe tenena izy satria efa inona zany efa miainga amin'ny hoe zay miainga raha ny tontolo izy dia tena hoe ny foto-kevitra le lalam-panorehana dia fidiny ny mpitondran'ny faritra. Io maraina io nisy ny jerin-todika nataon'ny CFAFI tamin'ireo fehi-kevitra nanaovan'izy ireo fanaraha-maso ny taona 2024. Isan'izany ny mikasika ny fifidianana no tosaina farany teo. Andrano ihany koa ny nampafantatra ny CFAFI ny fialan'ny mpikambana iray ao amin'izy ireo, Rabenarivo Saondra, izay lasa lehibe ny CSI na ny comité de sauvegarde de l'intégrité. Fa nahaton'ny mpanolotsaina ny tanànan'ny Tomasina Renivohitra androany ny ben'ny tanàna Élysée Ratsiraka raha ny vaovao voaray tamin'ny mpanao gazety avy any an-toerana. Raha mbola tsy fantatra mazava hatreto ny antony fampitsaharana raha ny vaovao azo hatrany fanampanazavana avy amin'ny Rivo François mpanao gazety any Tomasina. Anisan'ny vaovao manaitra ny sainy maro tokoa amin'izao fotoana izao ny fahenoana fa dia nahato amin'ny asany ny ben'ny tanànan'ny Renivohitry Tomasina izay nahaton'ireo mpanolotsaina ireo ihany.
Hatreto aloha dia mbola tsy fantatra mazava ny anton'izay fampiatoana izay satria raha vao vita ny lasabato fampiatonan'ny ben'ny tanàna dia samy namonjy fiadiana avokoa ireo mpanolontsaina ireo. Raha tsy haivona aloha dia nanatanteraka fivoriana tsy ara-potoana nandritry ny 3 andro ny conseil municipal eto anivon'ny Renivohitra Toamasina zany ka niafara tamin'izao fampiatonan'ny ben'ny tanàna izao. Marina fa dia tsy tafiditra tao anatin'ny lahadinika izay fampiatonan'ny ben'ny tanàna amin'ny asany izay fa dia zavatra narsisika fotsiny zany. Izay aloha no azo ambara avy Toamasina fa dia ao arahantsika io ihany ny fivoaran'ny raharaha. Fa anjaran'ny pôle anti-corruption no mitady porofo sy manadiady ny fitsarana kosa no mitsara izany. Mahiriny roapolo ireo raharaha miandry ny PAC amin'izao fotoana izao. Michel Renard. Manomboka ny volana aprily anoany ny andiany voalohany amin'ny fijereny ireo raharaha eo anivon'ny PAC na ny pôle anti-corruption. Raha ny fanazavana azo androany 20 amin'izao ireo antota taratasy eo anivon'ny PAC amin'ny alalan'ny fanadihadiana kosa no isiny ny faninjehana. Rehefa tamin'ny gazety moa dia misy 20 ny raharaha adilika mpivavy izay efa miandry tsarainy ny criminel ordinaire amin'ny pôle anti-corruption. Izay zany fa mbola manomana izay criminel izay tsika mbola miandry associaty. Dia angamba volana avril na mai manomboka ny session ny criminel ordinaire amin'ny pôle anti-corruption. Raha ny fanazavan'ny ministry ny fitsarana mijana ho an'ny PAC ny asa ny fanadihadiana rehetra. Fitsarana mbola fitsarana ny anay zany fa ny famitorana sy fanadihadiana fizanana ny porofo rehetra zany dia any amin'ny PAC ilay izy. Fitsarana mbola tsy mety amin'ny centre d'audience satria ny olona atrehan'ny boka ihany koa fitsarana azy. Ny famitorana mety any amin'ny 67 hectara ny toerana misy azy ny famitorana. Totsain'androany tetsy amin'ny fitsarana tampony fianiana ny papan'olalàna ambony eo anivon'ny Cour de Cassation, ny fianiana ny folo voalohan'ny fitsarana ambony any Fianarantsoa sy Mahajanga ary teo ihany koa ny fianiana ny tompona andraikitra eo anivon'ny pôle anti-corruption. Lafim-baovao hafa kosa indray dia tsy hisy intsony ny goragory eo am-panatanterahana ny asa hoan'ny tale jeneraliny Sampatra Raha ny fananantany taoriana ny fifamindram-pahefana ateo aminy sy ny DGSF ateo aloha. Iankina ny fanatanterahana ny fampanantenana ny filohoan'ny vahoaka ny fananantany ka hoentitra ny tompona andraikitra Kaetan Andriatsilavo. Teboka maro amin'ny fampanantenana nomeny filohan'ny Repoblika ny vahoaka malagasy no mifototra amin'ny fananantany, ohatra amin'izany ny lalana, ny trano fonenana, ny vila tanamasoandro sy ny maro hafa, ary indrindra ny fanajanany zony malagasy momba ny fananantany. Tsy hisy intsony araka izany ny mpiasa tsy manan-katao na mangataka fotoana ka misintona ny hafa tsy hivoatra, hoy ny DGSF vaovao na ny tale jeneraly ny Sampandarahan'ny fananantany taoriny ny famindram-pahefana teo aminy sy ny DGSF teo aloha. Principe raisina voalohany zany dia tsy hisy tsony zany na atao poy na domaine mpiasa ifloty zany fa omena andraikitra daholo raha 200 ny inspecteur de domaine manao sonia dossier 4 isan'andro dia mavita manao sonia dossier 20 isan'andro manerana ny nosy. Dia amin'izao fotoana izao zany 54 ny circonscription domaine ny topo raha chef ray ao amin'ireny circonscription regny dia manao sonia dossier 4 dia eo 200 fotsiny zany no vokatra azo. Dia tsy maintsy zany atao zany ampariana ny périmètre rehetrarehetra ary tsy maintsy ampandraisana andraikitra. Miasa ary miasa mafy ahafahana manatratra ny tanjona anapetraka. Hoentitra ny fanaraha-maso amin'ireo izay tsy manatanteraka ny asany, hoy ny DGSF vaovao. Hoentitra ihany koa ny sazy amin'ireo izay manao kolikoly. Ny kolikoly izay afaka soroina raha mifampitsinjo ny samy mpiara-miasa. Dia ny voalohany ny fifanajana, ny fifanampiana, ny fifandeferana ary farany dia fifankatiavana. Azavaiko ny fifankatiavana satria raha misy namantsika zany hita fa manao zavatra tsy mety na hoe tante anao zavatra kolikoly atsika mpiara-miasa zay akaiky azy no hiteny azy hoe tsy mety zao. Zay angamba veriko zay ny fifankatiavana. Fa raha zay amin'ny direction générale tsy mahita zay pratique ao anatin'ny bureautsika tsirairay avy dia aoka tsika hifampiteny. Zay ny fifankatiavana tiako apetraka. Taoriny ny famindram-pahefana teo amin'ny Ratolorantsho Petera DGSF vaovao sy Rasolomampionnina Aspirenena DGSF teo aloha, nisy ny fiaonana tamin'ireo mpiasa ka nametrana ireo afatra ireo
sy ny fomba fiasa vaovao izay tsy maintsy irosoana eo amin'ny domaine sy ny topo. Fa nahazo aina ny ariary tato anatin'ny andro maro araka ny tatitra navoaka ny banky foiben'ny Madagasikara anverina ho lasa latsaky ny 4,000 ariary izany ankehitriny ny euro iray. Miantarandriana. Niakatra ny sandany ariary tato anatin'ny 4 andro teo, izany hoe niverina ho latsaky ny 4,000 ariary. Raha tamin'ity volana ity no nijerena, raha toka mbola 1,20 sy 4,000 ariary ny euro, ny 17 ny volana febroary teo. Nidina ho 707 ariary izany omaly. Elanelana izay mahatratra 120 ariary. Raha ny sary ihany koa no jerena taty amin'ny 9 hatramin'ny 17 ny volana febroary no ambany ny lanjan'ny ariary izay 20 sy 4,000 ka hatramin'ny 57 ariary ny euro. Takizay ihany koa ny dolary, raha somary niakatra hatrany izany nanomboka ny fiandohan'ny volana. Tamin'ity herinandro ity kosa niverina ho 4,500 sy 3,000 ariary ny $1. Izany hoe nahazo aina teo amin'ny 470 teo ny ariary anoharina ny sandany 17 ny volana febroary izay 7,20 sy 503 ariary ny $1. Araka ny fanazavana teo nivon'ny banky foiben'ny Madagasikara, miankina amin'ny tolotra sy tinady no mampiaka midina ny sandany ariary. Eo amin'ny lafiny tsen'izay tato anatin'ny andro maro niakatra ny tahan'ny fanondranana raha nambaran'ny BFM hatrany. Tontolon'ny serasera kosa indray dia ho atsaraina ny code de la communication izay ny adin'ny mpanao gazety hatrizay. Omena endrika vaovao ihany koa ny ORTM na ny hanomanjery mpanjakana ho ny sekretera jeneraly eo anivon'ny ministeran'ny fifandraisana sy ny serasera ary ny kolotsaina tamin'ity androany ity ka eto Andratsilavo. Eo am-pandinihana ny fomba fanatsarana ny code de la communication ny tompona andraikitra amin'izao fotoana. Isy ny fotoana iantsona ireo ratsa magaika rehetra voakasika izany ka ifampidinika sy ifanakalo hevitra ahafana manatsara ny tontolon'ny fifandraisana. Ny fampivoarana izay rehetra misehatra amin'ny serasera no tanjony. Raha mahakasika ny serasera manokana dia efa tongotra mbiandakana efa intelo ny tena marina nivory ny ekipa mahakasika ny fandiniana ny code de la communication médiatisé. Tonga zany dia voatomboka miaraka amin'ny directeur général en communication ny démarche ny fanarahana aloha hatreto zany dia démarche participative le plus large possible ho atsoina daholo ireo mpisehatra rehetra ny eo ny heviny ary hiady hevitra isaky ny andininy ahafahana mametraka an'io code de la communication médiatisé io mapety ny rehetrarehetra ary afaka mampivoatra izay rehetrarehetra misehatra ao amin'ny serasera. Isy ihany koa ny fanovana sy ny fanatsarana eo amin'ny haino manjerim-panjakana. Ohatra amin'izany ny fijerena akaiky ny sosialy ny mpiasa sy ny fanatsarana ny fitaovana ho enti manatanteraka ny asa. Hojerena ny lafiny sosialy ny mpiasa, hojerena ny fitantanana ara-bola, hojerena ny fandaharana izay ampiakarina ny qualité ny avolentany zany ary hovaina tanteraka ny endrika ary indrindrindra ny fampitaovana. Bangoko amin'ireo roa ireo fa maro be raha ho tany saina eto tsy ampatsika fa maro dia maro ny riasaka amin'ny sehatry ny serasera. No tanterana androany ny famindram-pahefana teo amin'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fifandraisana sy ny serasera ary ny kolotsaina. Teo ihany koa ny famindram-pahefana teo amin'ny DAF, ny DRH, ny DSI eo anivo ny ministera. Fa isan'ny nanaitra ny mpanara-baovao sy niteraka fanehoan-kevitra maro tamin'ny tambazotra serasera ny fanendrena ny Razafiarson Francis Turbo ho tale jeneraly misana ny kolotsaina eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina. Ny fanatanterana ny politika mpanjakana akapiany laharam-pahamehana raha ny nambarany Fizora Faly. Raha toka ny atsikana ny sehatra amantarany maro ny Razafiarson Francis Alexandre na Francis Turbo voatendry ho tale jeneraly misahana ny kolotsaina eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina ny tenany nandritra ny filan-kevitry ny minisitra farany teo. Raha niresaka ny fanaovana taminy misy fiavahany ireo anarana roa entin'ireo anatin'ny fanatanterahana ny asany. Tsy zaho Razafiarson Francis aloha no antony nitsohan'ny ministra mba hiara-iasa aminy fa noho izaho Francis Turbo tsy mampaninina mihitsy ny olona miantso ana Francis Turbo fa eo amin'ny lafiny hoe asa mpanjakana ilay ho atao mba Razafiarson Francis kosa ilay tale jeneraly ny kolotsaina. Amin'izay fotoana izay tsy mampaninina azy eketreretan'ny olona any fa minogo kosa amin'izao fotoana izao fa betsaka ny olona mieritreritra hoe tokony mety ho voatazony ihany izany toerana ataontsika hoe tale jeneraly zany azo lazaina fa tsy zanakomby ampianaran-domano zany raha ohatra ka resaka momba zany kolotsaina zany eto Madagasikara. Marino moa fa ny kolotsaina miampy ny fianarana izay efa mba nataon'ny tena ihany
dia mafameno an'ilay Razafy Francis le Francis Turbo zany. Ny fanatanterahana ny politika mpanjakana ankapobeny lara-pameno ao anatin'ny fiatrehana ny andraikitra vaovao eo anivon'ny ministera raha ny fanazavany. Atreto aloha akoatran'ny hoe zavatra eritreretiny olona hoe le anina rangamba jerijereo momba ny anina le ohatran'izao ihany koa tokony mba jerenareo eny tompoko mitombona daholo reny fa ny zavatra maika aloha zany zao a dia ireo voalaza ao anatin'ny PGE na ny tetikasa-mpanjakana dia anisan'izany ohatra ny ao anatin'ny resaka kolotsaina ny fanarenana indray ny rovan'Antananarivo. Anisan'izany ihany koa ny fananganana ny Académie nationale des arts et de la culture. Ireo aloha zany ny vaindohan-draharaha ao anatin'ny département io. Antaonany maro no efa nironany tao anatin'ny tontolon'ny zavakanto sy ny kolotsaina ka nahazo ny traikefa tamin'izany. Mandalina izany hatrany ny tenany ao anatin'ny fiarahamonina misy azy sy izay toerana rehetra ale. Ny sampam-pampianarana geografia sy tantara no ny anarany teny amin'ny anjerimanontolo ka nahazoany ny mari-pahaizana. Tapitra teo ny tapany voalohany vaovao anaraka dokavarotra isika aoriana izay ny atantsika ny tohin'ny raratany mahitsy namonjana ena mopera iray eo ihany koa ny fitarainany ireo mpiasa deflaté any Sirama ao Nosbe rehefa beoary. La vache qui rit, sady matsiro no mampazoto manery, misy calcium sy vitamine ary fer ihany koa. Mahazo fafinaretana ery ny ankizy, fa na ny lehibe ihany koa. La vache qui rit, ho finaritra ny tontolo andronao. Maintenant, avec Mvoul, gagne 3 fois plus d'Internet pour la Saint-Valentin. À l'achat d'un Telma Net One Month 2 Go via Mvoul, gagne 6 Go de data en tout. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Qui t'a envoyé? Toi. Baisse-toi. Viens avec moi si tu veux vivre. Tu peux pas tuer tous les gens qui ne te plaisent pas. Pourquoi? Je suis un Terminator. Hasta la vista, baby. Vas-y, maintenant. Reste couché. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika fa olona sivy ny voasambotra noho n'ilay fanafiana namoizana ena mopera iray teny mahitsy na izany aza mbola mitony fanadadiana hoy ny sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie pirenena. Momba n'ilay zandary kosa misy ny raharaha hafa anenjehana azy gaetan Andriatsilavo. Olona sivy ny voasambotra ary voatazona ponja avonjy-maika avokoa rehefa natolotra ny fitsarana omaly manoloana ny tranga fanafiana izay namoizana ny ain'ilay pretra teny mahitsy. Mbola mitoy ny fanadihadiana sy ny fikarohana ireo namany. Zany mbola karohina amreo ary efa fantatra le olona reo dia karohan'ireo zany hoe tokony ho azo daholo zany le olona no nafika atao mahitsy. Misy gendarme zany anankiray satria efa nijerena le caméra de surveillance hoe ile gendarme ranona io dia le gendarme io zany mipetraka eo akaiky ny mahitsy eo ihany dia anisan'ny samborina izy. Momba ilay zandary kosa nilaza ny tompona andraikitra fa nisy olona nitovy taminy nandritra io fotoana eo. Nosamborina ihany nefa ilay zandary ary mbola misy raharaha hafa hanenjehana azy. Gendarme tsotra kely izy manana fananana be lehibe. Tsy hoe ory avamana zay akory fa zay le atao hoe enrichissement illicite. Dia zay fanadihadiana zay zany no natao koa zany momba anazy dia déférena ny pôle anticorruption izany hoany. Tsisy votsitra zany ny anay tamin'ireo ary za mbola mamerina aminareo ihany. Izay tsy mba manao corporatisme ohatran'ny hafa zany fa ny anay rehefa meloka dia meloka. Natsika amin'ireo fa efa mihoatra ny 10 zao ny anay no naterina ny ponja ny zandary hatramin'ny natongavana teo. Tsy irery ihany zany fitenenareo mandray andraikitra zany. Vao afaka omaly misy miaramila
politique sergent chef misy anankiray koa efa retraité zay dia mbola misy hafa koa nivorory tamin'ny resaka fiarahana amin'ny mpanao kidnapping dia io koa zao ministre de défense tsy hoe tsisy corporatisme mihitsy fa mandeha araky tokony izy ny fanaovana ny fanenjehana. Araka izany misy 5 ireo zandarina hiditra ponja noho ny kolikoly sy ny fitondran-tena tsy mendrika ary ny firaisana tokombakomba amin'ny mpanao asa ratsy sy ny fandikana lalàna. Efa nisy ihany koa ny miaramila izay nahiditra ponja noho ireo antony ireo. Fa matsiaro voany tsindry azo lena ireo mpikambana ao amin'ny fikambanany deflatehany sirama ao Anosy be ka nanapa-kevitra niakatra aty andrenivohitra anambarany tena zava-misy marina any an-toerana indrindra momba ny fitokonana lava rendry ataon'ny mpiasan'ny sirama azy sasany fanampanazavana. Avy aty Antananarivo izahay agnambara ny zavatra misy mikasiky ny orinasa ao Zamanjary ny Osibe izay misy disadisa andro greviste aby reo. Marobe ny lenga fafindro amin'ny fanjakana amin'ny televizion ke navy zay olo maventy ny tanora zay olo concerné mba mpanjary io orinasa io ary mitaky ny fanoiza ny sasoma ny asanany. Fagnazahay miteny rô mahay miteny aby io efa tsisy taratasy mikasiky ino vangandraha io. Karaha zegny le bay, karaha zegny le action misy taratasy zay niarahanay ni signé zay délégué en permanence délégué ino déflaté si monsieur PCA si coordinateur monsieur Walker zay ni signé io. Ino raha navaliny monsieur Walker taminakay ambilafo io fa io société tsara io. Société ino société havita izy io. Nagnino izy io ka nivadiky iroroelahy ny kontra isasima io. Ny raha tianay hazavaigny tsara be amitsika fitaka io politiky io maro raha nyrobatindreo ao izo afiko amin'ny sasima. Sasima tsy andrikinavy tao 2012 efa misy olo tamperinasa tao zegny avoasambotro. Efa nisy olo tamperinasa tao ny gadra noho ny fangalarana raha ao. Ka ny maholombo fidy zao tenenako hoe misy olon-tegna nareo voaka Anosy be za. Oka ho fantatratsika tsara mba tsy ho vandripandrihan'ny mpanao politika atsika fa sansy mba tsy mpanao politika izy fa hampandeha ny orinasa ny sirama. Vao tonga tagna président tsy ela dia efa nifampiresaka fa hoe avy lao ny sansima hampandeha izy io pendant 2 ans 2 ans raha tsy mampandeha izy dia eo tsika mizaha olo agnano appel d'offre. Tokony tany hitsabagna fary zay lefa maro ny maty hatra milala be jiaby ty kokote zio ny fahatra tany misy 20 kitara fa nilany izy io na lafondro aby io. Io alikera mba oka tsy hijabajabaka amin'ny hasa ataon'ny sansima fa tokotry mangala toerana any mipetraka izy. Karoa izy io efa nampognoloany mandafa maray mandafa fakamaray. Ka ahoana ataon'ny vahoaka hiaigna Anosy be ao. Raha ataon'ny hiaigna ny vahoaka ny zanaka manjafy efa lany mandafo koa mandafo. Hoan'ny fiaignan'olo izy io. Fiaigna ty tsy natao hoin'olo raiky fa nataon'ny vahoaka malagasy manontolo. Ka zahay mampitsagna zahay ty nda zahay fa tsy miasa. Zanakanay hiasa mba ngatahay hiasa fa tsy azo barazenao mijabaka amin'ny tany tsy plasinao ijibahanao. Ary zahay mangataka koa amin'ny fitondram-panjakana. Todia zahay Anosy be ao ay. Todia zahay Anosy be io amin'ny sirama io satria na olo 200 personnes hely ifeny vijaro ao efa niova. Lafo mikarine, lafo brochetine, lafo raza. Ka izy io tsy alefa noho ny fitiavan-tegnan'olo araiky io. Zahay mangataka aminao fitondram-panjakana biafa raha io ampiasa sasima zahay jiaby voagno no hiasa. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia sokatra manomboka ny alatsinainy izao ny fisoratana anarana amin'ny fanadinana baccalauréat ranambarana eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana scientifique Albertin Ramelarivo. Efa milamina araka izany ny fikarakarana sy fiatrehana ny fanadinana baccalauréat amin'ny ity taona ity. Amin'ny alatsinainy 15 febroary no hanomboka ny fisoratanarana ary mitsahatra ny talata 30 aprily 2024.
tsy misy fiovana ny sara-pisoratana anarana 5,000 ho an'ny kandida am-panjakana, 5,000 ho an'ny kandida tsy miankina ary 2,000 ho an'ny teratany vahiny. Ny fisoratana anarana dia atao eny amin'ny service baccalauréat manerana ny université anakenina université mpanjakana eto Madagasikara. Ka eto ny atao ministera dia entitra dia entitra tokoa satria tsy ho ekena intsony ireo efa zatra ny lalan-jerina ozy izy tsika ny fitenenantsika zay fa misy foana raha natsikatra itsika dia misy foana ny fahatarana isan-taona. Zao isika menakavy manana ny fotoana io eo amin'ny volana sy tapany eo ko dia manentana indrindrandrindra ho an'ireo tompona sekoly tsika ray aman-dreny isika mpianatra mba tsy hiandry amin'ilay fotoana farany fa dia rehefa manomboka izy io amin'ny herinandro dia tonga anaon'izay fisoratana anarana izay. Efa mipetraka ihany koa ny fanomanana ny laza adina, efa voafantana ireo mpampianatra molavola ny laza adina baccalauréat. Raha mikasika ny laza adina efa mipetrapetraka ihany koa ny fanomanana an'izany satria dia efa mitsongaina teo anatin'ireo lycée mpanjakana maromaro eto Madagasikara ireo mpampianatra izay anomana ny ataontsika hoe projet na sujet mbola projet izy io mbola volana laza adina izay iahiny ny équipe pédagogique. Ireo équipe pédagogique ireo zany hoe mitao amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena zany amin'ny alalan'ny équipe pédagogique no mifantona an'ireo mpampianatra ireo dia ireo no manolotra zay volavolana laza adina izay. Tsy ireo akory, tsy ireo le volavolana laza adina ireo no tena laza adina no ampiasaitsika rehefa tonga ny fotoam-panadinana fa ireo no aingana le hoentina makany amin'ny quarantaine mba hahafahantsika mandrafitra ny tena laza adina. Raha tsy ahivina, ny baccalauréat ankapobeny dia manomboka amin'ny 17 septambra hatramin'ny 4 oktobra. Miaraka amin'io ihany koa ny première série ho an'ny baccalauréat technologique, technique et professionnel. Ny fafito ka hatramin'ny 10 ny volana oktobra 2024 ho an'ny baccalauréat technologique, technique et professionnel deuxième série. Tontolon'ny fampianarana izay hatrany dia andro voalohany amin'ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana afoloan'ny université Antananarivo amin'ny ankapobeny saika miopana amin'ny fanavaozana ny université ny famahana ny olan'ny mpampianatra apikaroka moa ny votoatin'ny asa izay kasain'ny ampifaninana telo fanadimy Gilarina. Université Antananarivo malaza amin'ny resaka fitokonana na io mpampianatra apikaroka na ihany koa ny fitokonan'ny mpianatra. Isan'ny ho lara-pahamehana ho an'ireo kandida amin'ny fifidianana ny foloan'ny université amin'ny ankapobeny ny famahana ireo olana ireo. Solo tsisy fitokonana intsony fa misy foana moa ny revendication ataon'ny mpampianatra na tamin'ity fifidianana ty hoe tokony hanovanana code électoral. Misy koa ny heure complémentaire amin'ny mpampianatra izay mbola tsy voaray dia izany isan'ny hoe isan'ny lara-pahamehana zany sanitra manko ma université tsy maintsy tsinjovina izay resaka olona zay amin'ny ankapobeny hoe ahoana no hamahana izay olana izay satria lasa vato misakana ny fampianarana sy ny fikarohana ety amin'ny anjerimanontolo izy ary amiko tsy misy afa-tsy ny fifanankalozan-kevitra dialogue social foana na amin'ny mpampianatra na amin'ny mpianatra na amin'ny mpandraraha indrindra koa amin'ny fanjakana moa izay miahy ny université Antananarivo. Ankoatra ny famahana ny olan'ny fitokonana ho apetraka ny amin'ny université ihany koa ny fangaraharaana. Fangaraharaana koa ny anankiray amin'ny teny filamatra. Fangaraharaana zany rehefa tonga ny vatsim-pianarana ry ezahana ifampirarahana amin'ny tompona ndraiky mpanjakana zany hoe ministera ho tonga ara-potoana. Rehefa tonga ara-potoana ny vatsim-pianarana ka zaraina ara-potoana indrindrindrindra zay zany le fangaraharaana rehefa tonga izy dia tenenana hoe tonga. Zany ny raha zao tsika ho miakatra fanatotoloana zany hoe procès verbal du conseil d'administration zany raha zao hitan'ny mpampianatra sy ny mpandraraha amin'ny site web zany ataontsika zany relevé de note afaka apetraka amin'ny site ny université dia mijery eo ny olona izay mpampiasa manamarina hoe tena nahazo diplôma ve ty olo ty sy ny sisa sy ny sisa.
Amin'ny ankapobeny tsy ho ambanin-javatra ny resaka ara-tsosialy eny anivon'ny oniversite raha nikasain'ireo mpifaninana telo amin'ny fividianana ny filohan'ny oniversite an'Antananarivo ho toto-saina. Antoko telo mamasan'andro izay manana maha-izy azy amin'ny oniversite dia ny mpampianatra, ny mpandraraha ary ny mpianatra. Ireo zany dia tokony ampiana amin'ny lafiny ara-tsosialy. Ohatra fotsiny ny service médico-social zany dia tokony ampiana amin'ny resaka dentisterie, amin'ny resaka soins sy ny médicaments essentiels. Zany hoe rehefa fanafody ilaina amin'ny fiainana andavanandro dia ireny zany no anampiana an'ireo. Dia jerena koa amin'ireo le source na grève etỳ Ankatso zany hoe inona no azo ampianana ohatra ny amin'ny BAT an'izany grève zany. Nanomboka androany 20 febroary ny fampielezan-kevitra amin'ny fividianana ny filohan'ny oniversite an'Antananarivo ary farana kosa ny 7 martsa 2022. Raha tsy ahivina ny 1 martsa izao no tanterahana izay fividianana izay manomboka amin'ny 7 ora ary mifarana amin'ny 3 ora tolakandro. Raha ny fanazavana azo miisa 574 ireo mpifidy, 7,valopolo amin'ireo no mpampianatra mpikarokarakitra, 7,730 ny mpandraraha, ny valim-pividianana kosa dia ivoaka ny 1 martsa ihany amin'ny 5 ora hariva. Fa isan'ny vaovao songadina androany ihany koa dia nandritra ny famarana ny herinandro ny angovo teny amin'ny panorama androany. No nambaran'ny ministry ny angovo ireo vinina roa lehibe tsy maintsy tratrarin'ny ministera iandraiketany voalohany amin'ny zany. Ao anatin'ny 5 taona dia 50 isanjaton'ny tokantrano malagasy dia azo herinaratra avokoa. Ny faharoa ho ampitomboana avo roery ny famokarana ny herinaratra eto Madagasikara. Ho velabelana aminao atao anatin'ny fampahalalam-baovao Kolo TV FM Rampitso ihany moa ny mahakasika ny antsipriany izay vaovao izay. Maresaka iraisam-pirenena any Venezuela miaina krizy ara-toe-karena sy krizy politika tanteraka ny any an-toerana ankehitriny. Mioampapana ny vidim-piainana ary tsy misy sakafo ilaina amin'ny andavanandro intsony amin'ny zao fanantena. Mienjandroa ny tady eo amin'ny filoha venezuelanina Nicolas Maduro sy ny mpanohitra azy Juan Guaido. Raha toa ka tokony hiditra ao Venezuela rahampitso ny fanampiana ra-tsakafo, fanafody sy ireo vokatra ilaina amin'ny andavanandro na farany avy amin'ny fanoherana. Nanao fanambarany Nicolas Maduro fa akatona tanteraka ny fefy manelanelana ny Venezuela sy Brésil. Maminavina ny ikatona amin'ny Colombia ihany koa Nicolas Maduro manoloana ny fanambarana navoakan'ny filoha colombiana izay sokajy no fiantsiana. Ankilany, nanamafy Nicolas Maduro fa tsy ekeny ny idiran'ny vokatra avy any Washington ao Venezuela fa izany no endriky ny fitsabahan'ny Amerikanina voalohany amin'ny raharaha anatiny. Nekeny kosa nefa ny fidiran'ny fanampiana avy any Moscou. Ankoatra izay, namonjy ny sistan'ny Colombia koa sy Juan Guaido miady ny ampidirana ireo fanampiana Amerikanina ao Venezuela. Mahasoivon miisa 110 no manaika ny Guaido ho filoha venezueliana. Izy izay nanambarany tena no filoham-pirenena vaovao. Firenena 50 ankilany no efa manaiky azy. Alohan'ny sarana dia avy aminao vaovao songadina tamin'ity alina ity. Nampahafantarina ireo izay maniry latsaka ho solombavy-moaka androany. Teny amin'ny isany alarobia ireo andinin-dalàna tsara ho fantatra amin'ny feny fividianana solombavy-moaka eto Madagasikara androany. Anjaran'ny pôle anti-corruption no mitady profo sy manadiady. Ny fitsarana kosa no mitsara izany. Maherin'ny 20 kosa ireo raharaha miandry ny bac amin'izao fotoana izao. Izay mamanana vaovao tamin'ity zoma alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany. Mandrosoasina dao tompoko.
La 4G Baitelma vous a présenté Nivavo. Lavash Kiri. Narainao teo ny vaovao miaraka mila Lavash Kiri ho finaritra ny tontolo andronao.